sambatra izy zay le fefamatarana fahasambarana moa zany de tsisy tsy mitady an'izany amin'izao fotoana izao fa de vitsy ihany loha hatreto ny olona milaza fa tena mahita anazy eny ny rarina de mba misy maromaro hitombo isa ireo olona zay mahita an'izany fahasambarana izany mitovy daholo izy ny faniritsika rehetrarehetra fa nilalina fotsiny samihafa androantsika iresaka kely mikasika ny Real Madrid izay manao recrutement massif be amin'izao fotoana izao tsy adino ihany koa ireo mercato hafa sy ny vaovao ara-panatanjahantena nisy papa omenanareo aza miala fa ao anatin'ireny no afahanareo miara-mieritreritra aminay hoe ahoana fomba azahoana vola avy hatrany aritsika dia anao nisiakely ny tambenina ny 450 omaly alarbita amin'ny 7 ariva na hatsapahantsika amin'ny taremarika 2 efatra amby telopolo ary ny 7 amby 70 535 tsika malo zareo dia ny iray efatra folo roa amby telopolo ary ny 3 amby telopolo raha toka ilainareo ny totona ho an'ny 535 manana isika 77 millions 429 320 ariary 20 millions kosa ariary no ampanantenana ho anareo izay mahita ny taremarika efatra ho an'ny 450 tsy atentsika kory ny lalao Powerball lalaontsika any Florida ny États-Unis ihany voatsapaka tamin'ny androany alakamisy ireto taremarika reto ho an'ny bola fotsy ry zareo dia ny 39 43 62 22 ary ny 64 bola mena kosa taremarika 7 Bet 261 dia manolotra ho antsika ny tombony lehibe indrindra PMU Bet mandritra ny volana jiona 2024 ny alahady rehetra dia super tirelira avokoa mahery ny 4 miliara ariary be izao nitotona ho zaraina ho anareo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra eto amin'ny PMU Bet irery ihany Bet 261 Yene, aza misy metsika solo dia aza misy miteniteny tsony amin'ny programme PMU ny tenanay amin'izao fotoana izao ho atao ty course ity rapitso Zuma hotanterahana ao Paris Vincennes irivana amboaran'ny Tropic Night Session eo ambony atelier mirefy 5 metatra 5 nisan'ireo mpiazakazaka ary arahantsika amin'ny 7 fefany eto Madagasikara base avy hatrany ary anokafantsika azy 11 David Thomain 12 Eric Raffin Rebelle Chance kosa 7 Mathieu Abrivard 6 Jean-Michel Bazir ary 2 Verva mana outsider saitsika dia ny 9 Martins 5 Ploquin ary ny 3 Lagadec ratsiratsy kosa nefa ny pronostic ho an'ny 10 Francouvry 4 Duperche ary ny 14 Anthony Barrier manana ny favori anankitelo dia ny menanareo 12 Eric Raffin 7 Mathieu Abrivard sy ny 2 Verva Eric Raffin mitondra taremarika 12 io no nahazo ny coup de cœur ao anatin'ny quintet-type tsika ihany koa izy androany dia ho ampiataina kely indray ianareo mba omenay dimy evenao tonga eny amin'ny fiatsonana tsy ataonay telo fotsiny ohatrany teo aloha 11 12 7 6 2 sambatra izy mahazo sambatra ery amin'izao fotoana izao dia rariny raha ny Real Madrid no nahazo ny Ligue des Champions satria nahoana ananany ireo milieu de terrain zany hoe tena fantatra hoe tena manamaizy azy ary tena mahatazona tanteraka mihitsy Toni Kroos, Lucas Modric ary ihany koa i Casemiro ireo telo ireo lohatra eto zay tena nitazona tanteraka indimy nazo ny Ligue des Champions araka tamin'ny Real Madrid pilalao nisany nazo ny Ligue des Champions betsaka indrindra ireo pilalao ny Real Madrid ireo ary niaraka tamin'ireo milieu ireo hatrany no nazahoana zay niala Cristiano Ronaldo fa tsy nampiova ny Real Madrid tsy azo akory Ligue des Champions zany rehetrarehetra zany amin'izao fotoana zao nefa efa somary mandrosondroso ihany ny taona ho an'ireo milieu de terrain ireo dia efa kely sisa dia tapitra ny contrat ho an'ny Casemiro si Toni Kroos i Lucas Modric kosa nefa dia efa tapitra mihitsy ny saingy omaly dia nanao fanambarana officialy ny Real Madrid fa nanao fanalavam-potoana indray na ny prolongation na contrat atao amin'ny Real Madrid ity Lucas Modric ity zay nahazo ny Ballon d'Or tamin'ny taona 2024 izay raha tsy diso ny fitadiko na dia efa miroso amin'ny fanterana za izy ireo dia efa manomana sahady Real Madrid aty aoririn'ny
Argentina tia zay milieu anisany iveriny ho tsara andimby azy anisany zany iry Valverde anisany zany Camavinga nanao ihany koa ny recrutement ny Aurélien Tchouaméni izay nandanina vola be indrindra. Aurélien Tchouaméni moa zay efa mifandritana ihany koa tamin'ny ekipany PSG satria taloha nandeha nantao amin'ny Real Madrid ity dia efa nahazo offre avy amin'ny PSG ihany koa izy taorina ny talohany finale ny Ligue des Champions 5 tsy nalina azy nefa zany na dia betsaka kokoa raha ny karama tokony raisiny tany amin'ny ekipany PSG ity fa mijanona izy nisafidiny ho an'ny Real Madrid 80 millions d'euros hatreto miampy ihany koa ny Adson sy miampy ny taxe espagnole dia tafiakatra amin'ny 116 millions d'euros eo ny vola aloha ho an'ny transfert ny ity mpilalao ity Aurélien Tchouaméni zay ho ambarantsika officiel mety ho androany ihany zay zavatra io na rapitso fahafaratariny satria efa 99% io contrat io amin'izao fotoana izao. Mandeha dia mandeha ihany koa ny Nations League ny U23 omenanareo avy hatrany ary ny lalao nisany tsara rapitso zoma sao dia mba misy alinanareo tsy fantatry izy malala. Autriche sa France en Nations League, Danemark sa Croatie en Nations League ihany. Zay manokana maka ny France sy Danemark. Na dia manana maizazy sy mavoary i Croatie dia aleonay maka ny France sy Danemark. Manana cote 4,41 isika raha samy tavavoaka i France sy zareo Danemark ireto dia raha milalao milela vola roa alina ariary zany ianao dia io roa alina io mety ho lasa tonga roanjato sy valo arivo sy valo alina ariary amin'ireo lalao anankiroa ireo fotsiny izany. Dia iny ihany koa no nafahatsika mamarina ny Sportbet fa ikisaka kely eo amin'ny Lotobet sy ny resaka Africa Millions. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Yo, efa voninao ny police de jeu ampandrosotsika ve izy raha voninareo dia ampandrosotsika izy amehany valindalao miaraka aminareo amin'ity androany ity. Voasarika tamin'ny 20 tao anatin'ny vata fisareny 450 2 41 31 et 38 tamin'ny ray ora kosa ny karany 21 10 et 38 et 30 voatsapaka tamin'ny telo ry zareo 33 24 32 4 ary ny 450 tamin'ny 18 14 11 9 anany 535 isika tsy adintsika izany nitondra taremarika 23 32 4 9 35 ity ary ny Africa Millions omaly alarbi. Bienvenue à tous en ce mercredi soir pour le tirage Africa Millions. La cagnotte mise en jeu ce soir va-t-elle être remportée? La réponse tout de suite avec le tirage réalisé sous le contrôle de l'huissier de justice. Le premier numéro, le 14. Le deuxième numéro, le 12. Le troisième numéro, le 16. Le quatrième numéro, le 33. Et enfin, le dernier numéro, le 38. Voici donc la combinaison gagnante de ce soir. La chance a-t-elle choisi un heureux ou une heureuse élue? Et non, la cagnotte n'est pas remportée, mais nous avons de nombreux gagnants avec 4 numéros. Soyez bien au rendez-vous pour le prochain tirage qui aura lieu samedi. La nouvelle cagnotte s'affiche à l'écran. N'oubliez pas de valider vos tickets pour tenter de remporter le gros lot. À très vite. dia tapitra teo ihany koa ny fandarantsika ho amin'ity anio ity isaorana tanteraka ianareo nanaiky nampandroso anay tamin'ity andro anty ao amin'ny tokantranareo tsirairay avy tao nafinaritra hitanay hoe lamy manotrano hoe avona tory daholo ny rehetrarehetra ny mpianakavy mirasoantsika rehetrarehetra rapito somandray fotoanantsika tahaka zao veloma tompoko